Ny andakitry ny kardinaly moa dia mpanolotsaina ny papa, ka zava-dehibe mihitsy ny farana anazy a, satria milaza aminy zava-misy na eo amin'ny fiainan'ny fiangonana na eo amin'ny fiainan'ny firenena eto Madagasikara, ka dia tena voninahitra antsika ihany koa ny fananana ny kardinaly. Ary koa raha ohatra ka misy papa lasa dia afaka mifidy ny papa ihany koa. Ny votoatinidinika dia voalohany indrindra misaotra azy ihany koa izahay, satria izy naneho ny fankasitrahana ny hafaliany amin'izao fananana ny kardinaly zao, ary ihany koa mananasa azy hiatrika ny fety rehefa tonga ny fotoana anamariana ny fametrahan'ny maha kardinaly. Dia avy ihany koa fanamafisana fa indray mantsy ampidin'olona izahay hoe ny katôlika miady amin'ny fanjakana zao, tsisy an'izany, tsy mitsabaka mirapolitika fa milaza ny zava-misy. Rehefa mandeha dia mandeha, rehefa tsy mandeha dia tenenina. Zay asan'ny eglizy zany amaha eglizy azy zay ihany. Ny akaiky indrindra dia any amin'ny 29 juin zao a, any Rome, filazana fomba ofisialy ny maha kardinaly any Rome amin'ny 29 juin zao.